mianatra eo atongotry Jesosy isan'andro. Miarabantsika tsirairay avy-indray tonga eto amin'ny fandraisana ny lesona ho an'ny lehibe isika amin'ity anio ity manona fahasoavan'ny tompo aminao ihany koa ary mirara ny tsara indrindra mba ampiadanana sy mba ampahasoavana na isika alohan'ny dirantsika amin'ny lesona anio dia hivavaka isika. Diranay tsara indrindra izay ny-danitro mbola velom-pisaorana anao izahay ny amin'ny fitahiana sy fitantananao misaotra indrindra raha eo fa mbola eto anilanay ianao misaotra ihany koa izay manome manjakariva ny teninao ho anay ary misaotra ihany koa tompo fa manome ny zavatsoa sy mitarika ho amin'ny tsara kokoa hatrany ianao. Andrainao izay mitihetriny dia mangataka aminao hiasa anatinay tsirairay avy anaran'i Jesosy amen. Lohateny lesonantsika androany dia mandao hoe niseho tamin'i Maria sy ny maro hafa Jesosy. Ho toy ny lesonantsika omaly mahakasika ny fitsanganan'i Jesosy dia hita ihany koa rehefa nampazavana izay lazain'ny Marika ao amin'ny toko faha 9:7 izany saika misy itovizana amin'ireo andininy hafa ao amin'ny testamenta vaovao manko ny voalaza ao. I Maria Magdalena izay nahitan'i Jesosy teo amin'ny fasana, nahita azy koa ireo roalahy izay nakany an-tsaha dia naniraka azy rombon'ny voalavo eo Jesosy. I Maria Magdalena no voalohany nahitan'i Jesosy tao aorian'ny tsanganany tamin'ny maty. Nisy vehivavy maro hafa koa nahita azy dia misy antony lehibe ny hoe vehivavy no voalohany nahitan'ny tompony tsangana tamin'ny maty. Tsy dia anomen-danja loatra tokoa mantsy ny fanambarana nataon'ny vehivavy teo amin'ny tontolo fahiny. Koa raha namboamboarina ity tantaran'ny fitsanganan'ny maty ity dia inona fa lehilahy no lazaina ho nahita maso voalohan'ny tompo izay efa nitsangana. Kanefa tsy lehilahy no nahita, tsy ray amin'ny izy 1.7 akory aza fa vehivavy ny anankiray. Nandeha nilaza ny vaovao mahafaly tamin'ny mpianatra izy kanefa araka ny fanampozintsika dia tsy nino ny fanambarana ireo angamba satria tsara loatra izany ka mety ho tsy nampino azy na koa hoe vehivavy dia tsy noteny. Io hevitra io izany hoe vehivavy ny voalohany nahitan'ny tompo efa nitsangana no nataon'ireo mpanohana ny tantaran'ny nitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty porofo lehibe ny amin'ny fahamarinan'izany tantara izany. Mazava loatra raha namboarin'ny mpianatra izany tantara izany, nahoana izy ireo no manaratsy laza ny tena nitakan'io. Nanome tsiny azy ireo Jesosy noho ny hamafy ny fony. Nanomboka tamin'ny fotoana ny samborana an'i Jesosy ka hatramin'ny fotoana nisehoany tao aorian'ny tsanganany tamin'ny maty dia ratsy ny fanoritsoritany filazantsara n'ireo mpanaradian'i Jesosy satria mandositra, mandahy, tsy mino ary tsy mahatoky ihany koa. Tsy mitombina ny hoe ny foronina fotsiny ilay tantara. Nitorian'izy ireo tamin'ny fahasahiana sy ny fahatapa-kevitra taty aoriana no momba ny fitsanganan'i Kristy tamin'ny maty sy ny fanantenana izay entin'izany ho an'ny olona rehetra. Izany dia manavarofo mazava ny fahamarinan'ny fanambarany. Mety misy mbola alain-tsaina ihany koa ny tsy ino ny amin'ny fitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty. Ingane ny lesona ianarantsika nandritra ny herinandro ity hanampy antsika mandrakariva mba hangataka amin'Andriamanitra fa ho ampisehoany zava-mahagaga isika amin'ny fiainantsika hatsapantsika fa nitsangana tamin'ny maty tokoa ny tompo. Amen. Renay tsara indrindran-danitra atolotra ianao ny derany lazany aza sy voninahitra. Misaotra ray eo satria avy aminao ny fitahiana rehetra, avy aminao ihany koa ny fahamarinana ary misaotra satria mitondra fandresena ho anay tokoa ianao. Mangataka amin'ny fanahinao masina izahay mba hiasa ho anivonay tsirairay avy ka ny fo izay mbola misalasala ny amin'ny fitsangananao ane ho fohananao tokoa satria marina ny fanambaranao. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen.
mianatra eo a-tongotry Jesosy isan'andro.